empfohlen von mir, Frau Marsch, die auf dem Gerichtsgelände, die Amerikaner, natürlich Jerusalem, die Pastor, sie, Fulof Leinaya, Tangetan, die Kommune, Anzeichen, die Fatina Barata, Tamini, Farparen, Fulatatio. Dia miasa sanstad la nanara teumu numa mitsakany hoe aty amin'ny antenirapirenena no voalohany tokony tra izay zany no antsinjianay mitatitra kokoa zany akoatra ny mahatatitra azy a dia misy ny tolokevitra samihafa zay iverina filaina ny fandraisana ny rehetra rehetra mba ampilamina zany ny ianganiny zavatra tout le temps, nous allons revenir à Kulanina Maliokine, Marcaskini, Douane. Ni Fatoura Vanzaloro, des AVDB, Amnei, Promar Chantemer Kulanina, Niam Tsati, Tian Pazakanati, Dia, Amnaha, Chumab Marouk, Mandaf Chaz. Les autres étaient des marques dia mari milanana zena metraka zafteo dia mametraka mermeritoa anisany voalohany tokony anafirana zatatitra araka voalazateo zay moa dia mandalo minimbiny misy ny firahamatotra firahamiasa matotra eo amin'ireo rafitra rehetra zay misy eto amin'ny firenena mba hafahantsika miroso araka zay tokony ho izy eo amin'ny fampandehana raha rehetra ary zany tokoa raha zany no tanteraka dia tsy manosarotra zany eo amin'ny fanatanterahana ny atidy aman'andraikitra zanakinny vahoaka eo aminay sombabahoaka anydridradridra ihany koa nakinina amin'ireo rafitra izay misy eto amin'ny firenena mahakasika ny fandehandraraha iny ka voaritra teto aminay moa zany nitaritra mahakasika ny tamisantranga tany tsakambary dia adinika zahay makafaka azy rehefa raikitra zay ankeny ny lalàna aminay sorabahoaka eo amin'ny firahamiasanay ty vomiera mandrariana mandrakariva dia misinny fitoniana tsy tranganotsony ny zavatra mitranga tsakambary satria sarotra amintsika olombelona voalohany ny mamoy aina raha misy malagasy anakiray aina amin'ny zavatra sasi anatravina ohatran'izany tena mahirary tokoa satria tsytsika olombelona tokony miaina fa andriamanitra zay nahary atsika fa eo ihany koa tsy mety eo amin'ny soatoavana mahamalagasy atsika mitoejavatra toy zany azo atao zany ny raha iny tsy roana mandrakariva tsy verena zavatra saranyregnitsony nandray ny masovony maroka eto madagasikara moa zany ny tenako teo dia miresaka mahakasika ny fifandraisana eo amin'ny firenena roapota de maroka sy madagasikara zay raha tsika mahafantatra fa efa misy hatrinyela mpanjakany maroka ary tamin'ny fotoanandro de nivahiny tamintsika tany antsirabe tamin'ny fotoanandro ary hitatsika amin'izao fotoan'izao fa dia ny hamatotra ny fiarahamiasa zany fifandraisany tonga teto ary mpanjakany maroka ampirinasa amin'izao fotoan'izao tamin'ny volana novambro ny fifanarahana fiarahamiasa sy fampiasam-bola eto madagasikara zay soniavina tamin'ny fandalovan'ny mpanjakany maroka iny dia mitovy ary ny hamatotra zany ny fiasa amin'izao fotoan'izao ary voalaza teo zany fa amin'ireny tetikasa zay nanaovana sony ireny a de anatin'ny fotoana fanomana ny fanatanterahana azy satria ohatra fotsiny mahakasika ny canal de pangalane zay anisan'ny harena lehibe antsika indrindra eo lafin'ny fizahantany fifanolovizana fitanterana dia efa hiroso ato anatin'ny fotoana tsiroela ny fanatanterahanjareo zany ny fanadiovana sy ny fangatena ny canal de pangalane mba hafahany ireny sambo zany karazan-tsambo na reny lakana tokazany ataovam-pitaterana mba hafahana mitatitra mitaona ny entana ny vokatra amin'ny sy ny olona amin'ny faritra iny ary hafahana ihany koa manabe voho ny fizahantany amin'ny reny manamorona nyreny reny canal de pangalane iny zay zavatra zay heverina fa tombony lehibe
ho antoikaretsika ary hanome asa izay tanoratsy anasa ampitombo ny eo amin'ny lafiny famokarana ka dia zava-dehibe amintsika zavatra toy izay zay tsy hoany nanisany zavatra nysongadina dia faharomo a dia nitondra taratasy eny koa izy fanasana avy any amin'ny filohan'ny antenin'ny eram-pirenenanjareo any la chambre des représentants any Maroc ho an'ny atiantsika zany filohan'ny antenin'ny eram-pirenena fa ho jerena io ny fotoana manomety fanatanterahana an'izany ny resaka motion de censure na fitsipam-pitokisana ho an'ny gouvernement koa dia voalaza ray anareo mpanao gazety ny tena mivoiany reny fa zahay ato anatin'ny trano dia mbola tsy mahita an'izany ary tsy maheno ny mahakasika an'izany zavatra zany fa zahay dia mikatsaka mandrakariva ny sy ny fitoniana eto amin'ny firenena amin'ny lafiny rehetra mba hahafahan'ny fitondram-panjakana miroso ny fanatanterahana ny programma ny paikady ny hampandroso amin'ity firenena ity satria ny vahoaka sahirana ka raha izany zavatra tenenina zany a dia erina fa mbola tsy misy ato hatramin'izao ary rarina arak'izay azo ataony tsy isiny zany sao dia any amatsembana indray ny fanatanterahana ny asa ary vao maika fitondratsika amin'ny fahasarana. Non, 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 non